Andrasanao anarako avao anjary antsirankira tsy mitanila. Feno enin-taona ity fandaharana narahanavo. Nijoro foana na hamamiana na hakiviana. Isaorana inareo nanaraka foana teo. Tsy tapaka sady tsy leo na inona zava-niseho. Raha misy omeo firariantsoa ao amiko amin'ny solona cadeau. Feno ny fo fa merci beaucoup, partageo solona bisou. Saotra ny amen be da be, raha tsy zany tsy nandeha ny société. Saotra sady mirespect ny Telma safidy premier. Isaorako amin'ny fo madio ry zoky olona mpanolotra teo aloha. Tsofy rano anio hanohy anio mitombola azy nareo mirary soa. Andiany 308. Lexis izy any no, izy any no. Tantarany ireny. Andiany 308. Yeah. Hey. Akory aby, akory anao mijaly sa sambatra. Courage, corona zao resy raha mitambatra. Tsy jamba ka nahita ny masoandro tsy mitsiky mangatsiaka. Hoe ankoatran'ny vidim-barintsika dia miakatra ihany koa ny statistika. Tsy marenina ka tsy andre le feo andavaka manakoako be. Fa tsisy rivotra iainana any amin'ny hopitaly zany fa tsy hoe ambany tany. Tsy moana ka tsy vazavaza ny fisian'ny mana-manjo isan'andro lava. Sy ny tsy manaja aro tava dia veo miloa-bava hoe filoha zay zahava. Malahelo aho fa tsy hitako ny atao. Mba ataovy amin'ny toeranao ny toeranao. Fa marary ihany ny mpiasa amin'ny fahasalamana miady saina amin'ny corona io na karama. Mahereza radoko mitraka fa za mitoloko ko dia mirary. Tsiarovy tsy harary ho tahin-janahary. Ankino amin'ny Tompo raha tsy salama tsy handroso Madagasikara. Na resaka sosialy na hopitaly na ho ampitomboina aza ireo CTC na faritra misy na tsisy CSP2 na vaccin CVO amin'ny barika amin'ny sachet na ED1 ED0 tsy any ny lakile. Tia tsy ny mpomba sy mpitondro mpiady ve ilaozany hifanenjika lavety ve tsy aleo miaraka départ de miaraka arrivé. Raha tsy mampaninona za tsy hanao forcé. Mahazo rivo filaharambe ED1 ahilano mivilana 4 heures du matin. Manao odinga Edmond aide moi tsisy fa lany ny androany hozony raika lahy. Ny sasany lasa mpisera amin'ity revy ty mividy mora izy de veo mampiakatra prix. Tsy ferana matahotra sandoka ny mpividy de aleo no milahatra eo ampitoran'le izy. Tsy hita ze marina e, mbo marina amin'ny mama ko de nitarogna i Rakotomalala. Hiavana agnaty dingana fampanaran-dalàna Tok DPK mare agnaisy fanjakana. Ihany raha io na TGV miarina varasa. Inapy ro zao fataovy raha na mivarosa. Raokandro sy vio fanafody simika. Reky anie zavatra mifameno amintsika e. Aza re, fagnahy de mi-chapeau. Allô? Mety ny agnareo ataovy zima pas trop. Allô? Non ho aho, tsa ED1 CVO ny mety fa Allô, ny allô, allô. mitandrotaigna de nitsaka ô. Allô? Miarahaba an'le tafiditra ô. Ie, tsy de misy crédit fa leo ataoko rapide. Tapatapaka le réseau. Allô? Maheno? Allô? Rasta ve zao le mpanao classe info? Eno aho fa iza aloha le miantso e? Ah, saika mba hangataka fantsy. Eny e, fa iza aloha le miantso zao e? Ah, mila soso-kevitra avy any aminao. Fa iza ho ale? Hein, zao ny zava-misy. Zay zany tsy mety voan'ny coronavirus. Karakaraina ny fety asisika any anaty bus. Température tsy mety mihoatra ny 36. Very hevitra rasta, tomany ny masoko. Tsy sasana ny tanana efa nialana ny masque. Anaty bara tsy asiana vera fa samy mitohaka. Fa tsisy na ray aza mba nikohaka. Zoky be, sao mba diso numéro ary tsika. Rora fananina pitika rehefa mitatasika. Nalaina kama daholo zay rehetra positif natao amin'izay ny test. Fa mbola négatif a? Efa mitakisina fa tsy asiako 1 metatra. Fa zay fofona tsy henoko mienatra. CVO nanasako tongotra efa firy. Amin'ny tongotra aza mbola henoko ihany hoe tsy matsiro. Vonjeo re zahay e, mba omeo covid. Mamy loatra ny miaina rehefa mba omeo mangidy. Manitikitika eo ihany izy fa tsy mampangididy. Tsy mety marary zay ny aretinareo lafo vidy. Anso. Allô? Oui, allô? Mbola ao ve rasta amin'ny classe info? Mbola ato izy fa nenao vita vao. Le Edmond ve afaka kopena CVO? Ny fazahoako ny tian'ny mpanoratra ho ambara, ny tsy tafavoaky ny ala no medaladala, dikaina le fepetra akalamanjana na bara, na nasiana bara ny omby nandrongatra vala. Mbola ao ve le niantso teo sa efa niala? Amin'ny heriny ianao tongava mba hanazava tsara, fa reraka any mananatra sy mamerimberina, sao any aminao le mahatonga saina amin'ny heriny. Bojo, tsy andoavam-bola ny fitiliana, na villageois na sierra. Kôzy, ze mitaky vola de saziana, ny fataran'ny valim-pitiliana mampanahy. Bojo, maimaim-poana tsy vidiana amin'ny toeram-pitsaboana ara-panjakana. Bojo, Lovenox, azithromycine, fa mbola mikikika foana no te ho salama. Filaharana vary mora ohatran'ny mamonjy spectacle Andramora. Lundi de Paka teto na tany Tamatavy, eny amin'ny plage arô za tsy vita matavy. Tsy anjarako manabedy azy na eo na tsy eo raha sefo hampiatrasa azy. Rano ritra ve hanaovana barazy? Tsia, ny tsara dia manova pazy. Hey! Publicité. Alaiko aloha ity nappes ity fa sao dia may ilay laokatsy. Neny ô, poritra be ah. Ndao ary e! Neny a, ry Lita anie efa tsy mampiasa labozia intsony e, efa jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ny ampiasainy. Ilay izy sady misy jiro a, dia misy radio a, no sady afaka isarizena telefaonina. Mibaliaka, jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro, afaka anazavana ny trano, misy jiro entin-tanana, ihainoana radio sy chargena finday koa. Manomboka amin'ny 800 ariary monja isan'andro no aloa. Mibaliaka, mamiratra ny hoaviko. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Yeah. Eh, maro ny namoy, fiainana nitohy, ny tsy telemana atody manta dia niloiloy. Tsakamoana fa tsisy ny menaka any an-dasana, efa zatra tolorana dia zatra fendrasana. Manantena ny mpanolotra anao zaramira, ary tsy hamilafila amin'ny atsasa-manila. Tsy nahazo ny anjarany izy ka namalakira, mila bourse izy fa tsy zandary na miaramila. Toamasina, mpianatry ny oniversite, reo atsasa-manila dia nandoro pneu. Mba regleo kale ny bourse anjare, tolotra amin'ny fo fa tsy tifitra amin'ny fe. Ambondrona Majanga koa mbola ohatr'izay, saingy bourse efa-bolana moins volana ray. Mpianatry ny Nosy Be Hell-Ville ndray, oay, mpiasan'ny seranam-piarakay. Tonga dia nataony zareo revina bakarta, tangorona vitsy miaraka amina pankarta. Mila vonjy fanampiana body sy maharitra, natao ankilabao ve sa zatra mikaroka? Hell-Ville ihany fa vaovao samy hafa, ny valim-pifidianana tamin'ny 2 taona lasa dia lany maire an'i Nosy Be i Vita Gilbert. Tsy vitavita tsy afa-po ny adversaire. Nakarina ny raharaha tamin'ny conseil d'état ny 2 aprily, nivoaka ny la loi hoe ny vato manerana ny biraom-pifidianana rehetra ao Nosy Be rehetra dia foanana, afa-tsy ny bureau de vote n'ny EPP Jamal, pardon, Tsabalabe. 5000 mahery vato ny azon'i Gilbert, lasa 107 vato sisa tavela. Mikikika mafy ny akaman'i Rajoel, sa nisy dahalo, sao diso dael, dia tsy hay daholo kolikoly, rariny rirany, sao misy mijabaka amin'ny tsy tokony hidirany. Ny valon'ny aprily no saika hamindrana fahefana an'i Dael ho ben'ny tanàna, nefa efa nahanton'ny minisitry ny fitsarana tamin'ny 7 aprily teo le didim-panjakana. Dada Zily zany tsy mbola mangorona valizy, niverina nitantana vonjimaika ity izy, natao famotorana izay namoaka an'le didy, dia zay no namarana ny resaka olom-boafidy. Tantara tena nisy fa tsy mba tapasiry, teratany frantsay anankiray ity vazaha izay niantsolotsoritra ny fahatelon'ny aprily mba hibata sy hanary faty any Tamaga. Niahiahy dia niantso zandary ilay olon-tsotra ka nitongavana teny Ambohibao Antehiroka dia nilaza le vazaha hoe misy faty ato an-tranoko, za ve dia hiteny hoe misy sakainy ny anamamiko? Nosavana ny trano efitrano fatoriana dia Rato Joly Juve reny am-pandriana, fusil à pompe, bala, basy mihoatra amin'ny 10, samby ra fa misy faty mifatotra sy mifono. Vehivavy sakaizan-dravazaha, rano zahavana, tokotany voalavaka nitrihana ny razana, efa faty 3 andro io, hozy Radoko, ary nanaporofo fa herisetra ara-nofo. Nalefa teny amin'ny morgue ny faty le vozongo nentina amin'ny brigade Talatamaty. Comment t'appelles-tu? Eric Kame. Atutu nomena. Ah bah oui. Tsy mandany elo mihitsy ty vazaha io zala dans le magasin Chatsefa. Marina moa fa ny sarabady le kami ro zanaka ary karohana ny vadin'ny lery. Eny ary ry vahoaka malagasy, tsaingoa kely le resaka bus classe. Ahoana, kiasy mipasy sa tsy mipasy fa am'le manara-penitra tsy ahitana parasy. Klasy fahafitaterana eto arivo, 3 places tsisy seza volamena eo anivo, 1500 ny klasin'ny frais. Misy wifi, misy télé, tsy hisy zotra na coopérative vaovao sy licence fa miainga amin'ny efa misy tao. Zay tsy mahay manavaka mijery numéro, manga ny lokony fa tsy araky ny eritreritrao. Naheno receveur mihaja be indray ny sofiko, dala paska anjanona ohatsa tompoko. De polisy klasy koa ve zany vao misava, reo mpangaro paosy klasy koa ve miakanjo mihaja. Le raha mifazavany zao fa tsy le raha miafy. Mibalika fa miratana klasy, misy jiro eto tanana fa nilon'ny lalan-dratsy. Azo chargena finday raha sendra kalobaty, na haino radio ianao de mety daholo. Jirova amin'ny herin'ny masoandro mandoro, juste mandoa 800 ariary par jour. Mibalika manjopiaka ny tontolo. Telma, safidiko voalohany eto Mada. Misaotra tompoko vavy tompoko lahy, naharitra hatramin'ny farany nandany mega. Nanara-baovao antsirantsara, ankira sy mitanila volomary. Mr. Yan.